Besoin d'infos ? Un CIV Radio. Tout classe et tout va, fiftona ni va voler béton ni radio antive, tout le chambre novetchani, je l'ouatine. Na petchaka njoanton, boumagake ni usine na manout na pâte alimentaire, ta fichon atenite kiasa tanketsa industriale, ni vache à tout noakura en pièce en amnizan, tunga na petchaka izantan et urana ni ministra Edgar Razafunjava. Milapina ni sani urnasa manaradalane tu Madagascar, bansuni tu kareni firenen, funanape ni Madagascar amnizan ni uada. Sady afaka mivory no afaka manao fampielezakevitra ireo solombavam-bahoaka, tsy misy lalana mandrara izany hoy ny mpahalalana. Ao amin'ny komina sy distrika ny Voimara no misy ny foibeny rivodoza tombanana ivoaka andranomasina Rahampitso any amin'ny distrika nanalanjorofo izany. Bifa fito ambropoly ny volana martsa taona efatra ambropoly sy roa arivo ankafaliana tsokolasy tompovavy no iarabananao izay manaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio antsiva. Tozo Randriarimalala no etsy amin'ny lafiny teknika, Ajatiana Randriamisaina sy Irina Andrianono kosa no eto amin'ny fanolorana. Asaina mpanajana renao anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Napetraka androany tao amin'ny komina Ambomangakely, distrikana Antananarivo avaradrano, ny ozinina manodina pâte alimentaire, tafiditra ao anatin'ny tetikasa taniketsa industrialy, ny vary sy ny atody no akora ampiasaina amin'izany. Iezaka metraka ny milina isaky ny komina ny ministera, hoy ny ministry ny fampiroboroboana ny indostria sy ny varotra, Andriamatoa Edgar Razafindrava. Tonga nametraka izany tena toerana androany, mila jerena ihany koa nefa ny famatsiana herinaratra mba hampiodinana ny milina, ny ampiroborobo ny indostria eto Madagasikara nitanjona amin'ireo tetikasa ireo. Arahina toy izao ary ny ampahany tamin'ny lahateny nataon'ny ministra nandritra izany. Isaky ny komina zany ezaka izay amin'ny ministra ny tena moa zany zao dia ezaka izay ametraka n'le milina fa le milina koa tsy ho vita amin'ny fanjakana daholy 1700 komina. Zao zao manao anankiray tsika eto dia jerena aingana raha mahazotombony le mpandraraha eto dia mba mitatra fa jerena tsara zany zay lafin'izay azadininareo le ataonareo hoe ekosystème satria raha ohatra ka tsy ho tsara koa le elektricité zay moa no eto ny ministry ny angovo teo aloha de tsy maintsy atao akaiky ny machine atsika le elektricité anodona anazy de rehefa avy eo tsy maintsy atao tsara ihany koa ny rano. Anareo tsy maintsy tsy io zao zao raha paty ary amin'nysy farine de riz farine de blé fa mila rano mila atody de tsy maintsy ampanakekezina an'izay zany de masinina atsika mba tsy afatiatoka atsika satria raha ohatra ka alaina any tsaiko any ambomalaza ny rano anodonana amin'ny masinina ty Ambomangakely de tsy mety zay raha lavitra be ihany koa ny taritana an'ilay herinaratra sy ny sisa de tsy mety ihany koa de tsy maintsy amboarina tsara zany zay rehetraretrazay tompoklasy tompokovavy mba afahatsika mampandroso aingana an'ity resaka hoe fampiroboroboana ny indostria ity. Za tena resy lahatra fa anakiroa ny fomba afahatsika mampiroboroboana izy io. Ny voalohany de zao ataotsika zao tena fampiroboroboana ny indostria satria mipaka amin'ny vahoaka ety fotony. Ny faharoa dia fantatrareo tsara misy ireny usine ngeza be fanaovana ciment tokony atao ireny, misy usine be fanaovana ohatrany hoe siramamy, sucrerie, cimenterie, misy usine be amina teknôlôjia momba ny hoe industrie momba mine. Tanzao zao président de la république efa niresaka izy hoe tsy maintsy sika metraka raffinerie d'or. Tsy avelantsika anjakazakanny loatra an'izao tsony ny volamena antsika fa atsika asitsika raffinerie industrie zany mirafine zany hoe manatsara ny volamena de areny volamena ireny miara-miasa amin'ny fanjakana de amin'izay tsika tsy tratrany gaboraraka ntsony amin'ny fanondranana ny volamena satria de mahasosotra sanatria ohatrany hoe mahafinaritra ny rehetra hoe io fa lasa le volamena e ay nataony olona an'izao le volamena tsy mety zany. Zao izany zao manolotra amin'ny be ny tanàna eto de mitahiry izy afaka asa telo herinandro eo raha be indrindra asa ray volana eo dia ho hitatsika ny iza no ataontsika appel à projet mangarara de iza no mitondra azy de mijery indray ahko satria efa ao izy be ny tanàna efa eo chef district ny olona iinstalle azy efa nikarakarainay tsy maintsy misy olona zany tonga manao ny installation de misy olona tonga manao ny essai miaraka aminareo
dia atao mihitsy izay mampiodina azy izay reniny rehetra hoe io le pate alimentaire fa tena vokatra dia rehefa avy eo ihany koa mbola misy formation ataontsika miaccompagne zany manaraka nylay asantsika fa tsy hovelavela ohatran'izao akory tadidinareo reny tamin'ny andro taloha raha mbao misy machine dia lasa ataondrareo hoe éléphant blanc zany anarany tsy miodina akory la machine tsy fantatra hoe aniza na aniza fa itony machine hoe tsika itony any dia atsika vahoaka etia fotony a ka izany a no atao hoe manao fanorenany tsika ary manao fanorenana momba ny indostria dia izay a no nanendreny ny filoham-pirenenahako a anatanteraka an'izay asaika dia izao tanterahako izao izy ho hitarina ny tetikasa ao amin'ny distrika n'Antananarivo avaradrano toy ny milina manodina tantely azony rehetra tao ny misehatra amin'izany ho hiatrany ministra Edgar Razafindrava fa eto a dia efa miresaka sady a aminareo a satria misy a masinina tsy be hoe lafo a nanana betsaka tsika ary atao anatin'ny distrika navaradrano a iveriky fa tsy sarotra ho anareo ohatra zao a tsy de lafo a tsara le masinina momban'ny hitanareo nyfanodonana ny tantely zany le hoe mielerie io a ny rehetra tsy mba ohatrany hoe miompy akoho io na miompy ombo na tsy haiko fiompiana fa ny tantely rehefa eo le iny ity le trano ruche moa ny trano tantely a de ao ny machine anodonana azy mba ho azo tsy faina le tantely a de efa mety de zay zany a mety misy commune de efa tolorantsika andreny a fanodonana ny tantely ireny be dia be a iraha Madagasikara efa nalefako a ohatra zao hoe tsy raha ho hitsitika ianareo etsy a Sambaina Manjakandriana tena mahay be mihitsy nyle zareo a metsika milina izy nanodonana azy a efa afaka manondrana ny vokana izy amin'izao fotoana zao amin'ny tantely amin'le otofo misy koa le raha eninareo le mombany hoe extraction ana vaniny zany koa dia machine lehibe a any amin'ny asa 10 million 15 million dollars vao mavita an'izany a fa zay zany le faharoa misy le voalohany a de zao ataontsika izao misy moa nyteny amiko ma sasany aramoa amin'ireny reseau sociaux ireny laza hoe io koa ve de mba indostria tena masosotra kosa zany rehefa mankarakara an'le tatsavy ianao a manakaiky an'le tatsavy de lazaina hoe tsy izy io zany de tena mpanao politika tsy mety zany tsy mety manjary ma ino ty izy teo a sanatria manosibotanana an'le zavatra ataontsika rehefa manakaiky ny tatsahantsika ny commune de atao tsara le izy fa tena indostria tompoko a ary indostria afaka notona amin'izay hita maso talonga ny olona mitondra firenena ary any de masinina angeza be ho anazy ny ataony ngeza be ho anazy tsy hoan'le tatsaha kinona koa ny mampety an'izay manodina hatramin'ny 4 taona isan'andro ny masinina araka ny fanazavana natao aza ampiasaina avy hatrany kosa ny milina fanazavana mariana fa iry petrain antsikiria de mahazaka hatramin'ny 50 kilo a ary mandritra ny 10 minitra eo eo zany a no fanafangarona izay miakatra eto izy a ary manomboka eto zany a de efa volavolaina ilay izy a ary fisahana manaraka ireto rolo ireto manomboka eto a ny kapasite anito kosa de 100 kilao a isan'ora ireto anakitelo hitatsika ireto a no manafisaka izay paty izay a ary tongato moa izy a de efa manomboka voatapatapaka ity tsy mbola novahany ity kosa no hitatsika n'ilay izy efa voatapatapaka sy irosotsika amin'ny séchage isan'andro zany ty masiny tya mavita hatramin'ny 4 taona isan'andro tsara mihitsy ny nanazavana an'izay satria le masinnatsika nataontsika mihitsy hoe itsika ty fotony a afaka mitantana tsara nle masinna za raha jerena avao le masinna tsy mba le masinna hoe sarotra misy mantsy ny amin'le teknôlôjia hitanareo misy an'le digitalisation sy nama amireny sarotra be fa toy ny masinna zany a zay matanyketsa azy tanyketsa indostrialy zany hoe nanontanorantsika ary a eo zany ny amin'ny ministeran'ny indostria afaka mampiofana ny tanorantsika hitantana zay zany hoe tonga ianareo amina trano a zay idonany masinina ohatran'izao de asiana fotoana ampianarana ny tanorantsika hitantana ny aty ambany vohatra zany am'izay mahay mitantana orinasy tsika mahay mitantana zavatra tsika de le formation antsika zany a efa formation adaptena ilay amin'ilay vokatry ny tanytsika zay a
Astomina izay ho ireo mpibiakopana todilafa nanaovana fanajajiana no nifisiny timilina ity avy hatrany izy ireo dia mahita lalambarotra amin'ireo atody ary visa isanandro araina toy izao ny resaka nataon'ireo mpibiakopana todilafa Ny tombontsoana eo anatin'ilay izy izany a ilainy zareo ny atody izay miompiakomana todilafa poulet condensé a dia ny tombontsoana eo anatin'ilay izy a zareo maka anay maka aty aminay a dia lasa ohatrany izay izany mamatsy amin'izareo a dia lasa tsy mitady tsena be da be makaiza tsony izay ma rehefa mavokatra fa tonga dia efa misy mpandray ny entana dia efa izay ny tombontsoanay anatin'ilay izy Firoborobo ny asanay izany rehefa ny fahatongavan'ilay machine paty mampiroborobo ny asa fivelomanay fahatonga avany machine paty tonga aty atody firy isan'andro eo izany akoho iray mamoaka atody iray hatramin'ny telo isan'andro ka efa mame mihoatra be izany satria matratra atody milina ngera isan'andro satria tsy hoe akoho iray akory leopiny ny atody moa tsy mihoatra ny telo no arakaraka ny sakafo fa tsy mihoatra ny telo isan'andro ny atody ny akoho iray dia zareo raha hoe mikomande ty aminay raha hoe zato na dimapolo na ohatra izany isan'andro dia efa mety tsara amin'ny société za may tokony hivoatra amin'izay société anay dia tombontsoanay be ilay izy manano sarotra taloha fa zao zao efa mba misy fivoarana izany satria efa tonga eto misy mpandraraha tonga eto manohana ohatra dia efa mety aminay any ilay izy Firenena manana renaka ibonitany maro i Madagasikara, tombo lehibe ho an'ny firenena malagasy ny fananany velaratany maro, ahafahany mampiroborobo ny sehatry ny fambolena sy tanora manam-pahaizana amin'ny sehatra maro. Izany rehetra izany dia samy afaka anampy azy amin'ny fandrosoany toekaren'ny firenena avokoa. Mila ampiana ny isan'ny orinasa manara-dalàna eto Madagasikara mba handrosoany toekaren'ny firenena. Vonona anampy an'i Madagasikara amin'izany ny OADA, ny fanazavana netin'ny sekretera maharitry ny OADA eto Madagasikara. Gascar, ni professeura Maya Tambaye no aratsika mite frantsay. Alors je constate que Madagascar a une forte richesse. Nous avons eu l'opportunité de parcourir une bonne partie du territoire national pendant notre court séjour. Rien que le trajet Tana Fianso montre que qu'il y a une diversité d'activités économiques, qu'il y a même des marchés en foire que nous constatons au niveau des circonscriptions, et une jeunesse, une forte jeunesse, qui, dynamique, pourrait permettre un renforcement un développement économique au niveau de Madagascar. L'agriculture y est fortement présente, le commerce aussi. Si l'on s'intéresse à l'amélioration de ce climat, nous dirions que nous pensons que Madagascar a déjà commencé à faire un pas vers l'organisation, parce que les principales réformes récentes du droit des affaires malgaches se sont beaucoup inspirées et même fortement inspirées du droit de l'OADA. Ce qui veut dire que le rapprochement est déjà implicite parce que l'ouverture dans la production normative
étant autorisé pour aller chercher ailleurs des règles qui sont les plus performantes. Ny fidirana anatin'ny lalana mandrindra sy miantoka ny momba ny orinasa no tombontsoan'i Madagasikara raha miditra amin'ny fikambanana io. Firenena fito ambin'ny folo amin'izao fotoana izao no mpikambana ao anaty ny OADA. Ny tompona andraikitra eo anivon'ny OADA Rindra Arzo no manampy fanazavana. Araka ny nazavain'ny Andriamatoa sekretera maharitry ny OADA teo a, ny tombontsoa voalohany sy ny tombontsoa lehibe indrindra amin'ny fidiran'ny Madagasikara ao anatin'izany fikambanana iraisam-pirenena izany a dia ny fidirana ao anatin'ny lalàna izay mandrindra sy miantoka ny momba ny momban'ireo orinasa, izany hoe ny sécurité juridique et judiciaire raha atao amin'ny teny frantsay. Ny fandrindrana ny lalàna moa dia misy lalàna izay miisa iraika ambin'ny folo a, acte uniforme no filaza azy eo anivon'ny OADA izay mihatra avy hatrany raha ohatra ka miditra amin'io fikambanana iraisam-pirenena io a i Madagasikara. Ireo lalàna ireo a dia mifehy ny sehatry ny fandrarana avokoa, izany hoe lalàna momba ny varotra, lalàna momba ny orinasa, lalàna momba ireo antoka loi sur les sûreté, lalàna momba ny famahana ny olana sy fifanolanana izay tsy mandalo eo anivon'ny fitsarana na ny arbitrage sy ny médiation. Dia ireo lalàna rehetrarehetra ireo a izay efa mihatra ny amin'ireo firenena fito ambin'ny folo mpikambana ao anatin'io fikambanana io amin'izao a efa voakirakira sy efa antoniana dia mihatra avy hatrany a eto Madagasikara. Anisan'ny tombontsoa lehibe ihany koa ny fananana ny fitsarana fandravana iraisana, cour de cassation izy io, fitsarana fandravana izay iraisany firenena mpikambana rehetrarehetra ampitoviana ny fomba famaky ny lalàna izay mety ho samihafa raha atao hoe mpitsara samihafa no mamaky azy a, dia antoka lehibe ahafahana mandrara ao anatin'ny filaminan-tsaina ny fisian'izay fitsarana fandravana izay iraisana izy. La fomba vaoara politika kosa sady afaka manatrika fivoriana no afaka manao fampielezan-kevitra ireo solombam-bahoaka mpirinasa mbola hirotsaka ho fidinina hoy ny mpahay-lalàna. Tsy misy rahateo ny lalàna mandrara azy ireo tsy hanatanteraka izany. Raha ny fivorian'ny solombam-bahoaka ara-potoana dia ny talata voalohan'ny volana mey, ny datin'ny fifidianana solombam-bahoaka kosa nefa dia ny fasivy amby roapolo ny volana mey. Izany hoe tafiditra tsara ao anatin'ny fempotoana ivoriana ny anaovana fampielezan-kevitra. Fampielezan-kevitra izay anomboka ny fahavalon'ny volana mey araka ny tetiandro efa voafaritra. Andriamatoa fanahy manana ty iray mpahay-lalàna no miresaka momba izay. Fandraisam-peo ny ombin'Andriana Barjon. Ny momba ny solombavam-bahoaka zany a, ny lalàna zany tsy mametraka mazava hoe mandrara lalàna zany de tsy mandrara ny solombavam-bahoaka na ilatsaka ho fidina indray mandeha izy a na tsy ilatsaka ho fidina intsony. Ny asa kosa nefa ny amin'ny fitaovam-pivoriana manaraka amin'ny volana mey ho avy zao de mandeha foana ihany koa, dia ny dikan'izay zany a sady solombavam-bahoaka ihany ilay olona no kandida ho solombavam-bahoaka ao amin'ny toerana zay tia mirotsana, mety iova toerana izy na mety ao amin'ny toerana zay mahalany anazy amin'izao fotoana zao ihany. Noho izany a mitohy foana ny asan'ny solombavam-bahoaka, tokony andeha hivory foana izy, nefa moa fantatsika tsy maintsy anao fampielezan-kevitra izy. Noho izany a manana ataontsika hoe fahafahana tsy miasa, iny moa zany hoe autorisation d'absence tasita ny filazana zany hoe ankolaka, satria manao an'ilay fampielezan-kevitra izy raha ohatra mbola irotsaka dia azo ekena kokoa satria zony fototra kokoa ny milatsaka ho fidina. Zay zany ny any momba ny solombavam-bahoaka, raha te hilatsaka ho fidina izy a mitohy ny asany amin'ny maha-solombavam-bahoaka azy a dia afaka mandeha manao fampielezan-kevitra ihany koa izy, tsy voarara ny lalàna mihitsy zany. Matetika dia ny fanaovana fampielezan-kevitra no ironan'ireo solombam-bahoaka kokoa amin'ny vanim-potoana toy izao. Tsy misy ny lalàna manery azy ireo ivory koa nefa ohatra ny fanampanazavana. Fa tsy manana fitaovana omenana azy manokana ny fanjakana na ny assemblée nationale, tsy manana vola omena azy manokana fa dia ny karamany ihany no entiny manao fampielezan-kevitra.
mitovy amin'ny kandidat rehetra rehetra mihitsy izy tsy manana tombon-dany izy akoatra ny hoe efa fahafantaran'ny olona azy satria izy solombavam-bahoaka perinasa izay any angamba ny tombony mbao anazy fa raha hoe resaka vola fitaovana sy ny sisa tsy manampy azy mihitsy ny assemblée nationale ary tsy azo atao zany ohatrany manana fahafahana tsy miasa ankolaka izy satria ny lalam-panorenana mihitsy ny manome azy zo ilataka ofidiana ka zay zo ao anaty lalam-panorenana zay no ambony indrindra ao anatin'ny fiasana dia ny lalàna taty orinitany lalàna rehetra taty ambany lalam-panorenana tsy nandrara azy hoe tsy afaka mandeha manao fampelezan-kevitra izy fa tsy maintsy mivory noho izany a de libre izy a raha te hivory izy tonga ifivoriana izy de afaka mivory andehanao fampelezan-kevitra izy de afaka manao fampelezan-kevitra ary tsy maintsy zay moa ny zavatra ho atao ny andehanao fampelezan-kevitra zay kandidat irotsaka io na raha ohatra ka solombavam-bahoaka izy amin'izao fotoana izao noho izany a lay obligation hoe tsy maintsy mivory a tsy de ataontsika hoe tsy de manana filazana manokana an'izay ny lalàna rehefa izy mirotsaka indray mandeha fa efa vonina amin'ny fandraisana ireo antota taratasy filatsakofidiana ireo kandida amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka kosa ny ratsa mangaika ny seny eny anivon'ny ovec manerana ny distrika manomboka androany ny ovec dia mandraisa manamarina ireo antota taratasy filatsakofidiana araka ny voafaritra ny lalàna misy ihany koa moa ny fanamarinana izay ataon'ny ovec momba ny olona irotsaka ovidiana toy izao ny fanazavana hoentin'andriamatora valtera zak mikael ampikamba ny onivon'ny seny marina tokoa fa raha ny lalàna tire a zay voaka dia manomboka androany fa 7 ny volana marsa ny fandraisana ny atota taratasy eny anivon'ny oveka amin'ny distrika tsirairay avy ny senio zany efa niomana rehefa zao ntsika miteny zao dia azo lazaina hoe fetrapetraka dolo zany lamina rehetra ary tsara fantatsika ao anatin'izay di misy ireo mpikambana ao anivon'ny oveka misy mpikambana ao anatin'ny suedea miampy an'ilay avy any amin'ny impôt sy ny fitsarana na cadra ao ny lalàna moa zany mahatra zay ny cadra koa zay amin'ny fampiasam-panjakana zany de efa mahasoana zay amireny toerana zay tsy misy mbola tsy misy fitsarana ireny azo lazaina hoe fa raha ny vaovao azo nay zany de efa installé raha azo lazaina hoe fa mipetraka dosa reo rafitra reo any amin'ny distrika tsirairay avy tsara fantatsika aloha hoe ny andraiky sy le oveka satria indraindray mety manana eritrentsika hoe ihina mana moa zany andraiky tsy ny ove ihina mana tena asany noveky zany a dia mandray ireo le atota taratasy firotsakofidiana zany hoe zay voalaza ny lalàna moa zany zay fa isaky ny distrika moa zany a dia misy ireo kandidat solombavam-bahoaka reo de ao anatin'izany koa le manamarina mara-dalàna ny singa sy ny atota taratasy firotsakofidiana de manamarina ihany koa izy any mombamomba ny olona mirotsaka kofidiana zany hoe zany a tena izy daholo zany mandray ny atota taratasy rehetra ary aorianazay zany no manana fepotoana ihany koa izy zany a mandinika zany hoe raha tonga eo zany lay kandidat mitondra ny tota taratasy de tsy hoe kore eony eo de fa mahazo valina izy fa misy fepotoana zany a zay ahafany a mandinika an'izay a tota taratasy zay de aorianan'izay fepotoana zay zay roa amin'ny 7 no amoany a zay vokatra makasika n'lay kandidat mitovy avokoa ny antota taratasy takina amin'ireo rehetra ao anatin'ny lisitry ny kandidat iray tsy maintsy olona voasoratra ao anatin'ny lisy mpifidianana kosa nefa no afaka mirotsaka hofidiana amin'izay fifidianana solombavam-bahoaka izay ohatrany fanampanazavana inona dolo ireo endrika ny karazana atao hoe atota taratasy a ilaina ao anatin'izany ny atota taratasy ilaina moa zany de mazava ho azy fa tsy maintsy misy mandaha avy amin'ny antoko politika raha ohatra atolotry ny antoko politika izy a ary raha ohatra moa indépendant izy de avy amin'la indépendant manolotra azy zany hoe mandaha io zany a no iasana na indépendant moa zany mazava aza mamaleo tena azy de efa izy tenany moa zany noohatra manao an'izay de ao koa la atao hoe déclaration individuelle momba n'le kandidat tsirairay avy a de misy ny déclaration collectif avy amin'le kandidat a de ao koa le copiena acte de naissance mifanaraka amin'ilay na carte nationale carte nationalité zany a karapanondro moa zany ilazantsika fahalalantsika ay de ao koa le certificat de nationalité malagasy a de anisan'izany koa ny casier judiciaire le bulletin numéro 3 zay efa mazatra atsika liza amin'ny akapobeny tsy de misy e zavatra niovany e
amin'ny hoan'ny efa nanao hatramin'izay zany a tsy dia nisy hoe zavatra niova fa caution angamba natao hoe niova par rapport ny raisintsika tamin'ny taloha sy ny amin'izao de ao koa zany le copiena carte de lecteur na attestation d'inscription sur la liste électorale zay alaina iny a any amin'ny circonscription zay misy azy indrindraindrindra any amin'ny toerana nysoratany anarana eo ny tsara marina fa nisy olombavam-bahoaka dia amasy olombavam-bahoaka azy any amin'ilay distrika misy azy izy nyrotsany fa mety anafaritra afa izy nipetraka na distrika afa fa findana amin'ilay tena distrika irotsana izy dia any amin'ilay distrika zay nisoratany anarana izy any makany sertificat d'inscription sur la liste any amin'ny CED na ihany koa afaka maka izy a eny anivon'ny foibena aty amin'ny seni zany raha vo marina fa voasoratra anaty lisitra izy zay ny tsara fantatsika fa tsy maintsy olona voasoratra anaty lisitra ny fidy zany izy a no afaka mahazo an'izay certificat d'inscription sur la liste électorale zay de misy koa le certificat délivré par l'administration fiscale iny lefa mahazatra antsika décence bis de ao certificat de résidence déclaration de suppléant iny le ho an'le suppléant de lettre d'acceptation écritura de suppléant zany ma reo zany ny anisan'ny dossier ilaina ao anatiny io a firotsahako fidiny tsara fantatra koa fa tsy ilay kandida voalohany ihany no mameno ny antoko tataratasy fa mitovy antrany amin'ilay suppléany a dia mitovy daholo ny dossier ny fiarahamonim-pirenena kosa na ny société civile dia manana ny lalàna mifehy azy ka tsy tokony alaim-panahy anao politika ny fiarahamonim-pirenena fa tena natao anabe ny olom-pirenena izy ireo raha nita mantsy dia lasa mitady irona amin'ny fanaovana politika ny fiarahamonim-pirenena noho ny famatsiam-bola azon'izy ireo avy any ivelany toy izao ny fanazavana hoentin'ny andriamatora valtera zaky mikaela mpikambany eo anivony seny momba izay fiaramonim-pirenena moa zay nahazo agrément avy aty amin'ny seni zany no mantanteraka anatao hoe fanaramaso ny fanaramaso fifidianana zany tsy hoe anatin'ny fifidianana ihany fa mialoha de mandritra ary aoriana fa ny zavatra mariako ihany ao anatin'ny izay hoe fanaramaso fifidianana amin'ny fiaramonim-pirenena izay a de tokony ajaina ilay lalàna mifehy azy satria indraindray tsika mety alaim-panahy mihoatra ny zavatra tokony atao ohatra ray fotsiny miditra lalina loatra ao anatin'ny any asa ny asa noveko satria noveko zany zao manao ny asa ny sosana tsy tena miditra lalina ao amin'ny fikirakirana ny antoko tataratasy mihitsy moa zany ny tiko lazaina tsy anjaran'ny mpanaramaso fifidianana no mandeha miditra lalina ao anatin'ny asany noveko fa kosa amin'ny mampanaramaso azy zany a malalaka kosa izy amin'izay mety fanontaniana tiany apetraka ao anatin'izay raha mifanandrify amin'ny asa tokony ho ataony fa eo nazanaty zany ara de tehiteny any a amin'ny fiarahamonim-pirenena manokana hoe diny fa itsika de voafaritry ny loi 663 zany hoe ny société civile na fiarahamonim-pirenena de tsy manao politika fa kosa natao anabe olom-pirenena ndraindray tsika mety alaim-panahy baikonny antoko politika ankolaka de tsika no ampiasainy teny any amina ny vakijery a amina zatra tsy tokony domaine na hoe toerana tokony anaovantsika an'izay na ararotiny reo mety satria moa tsika fiaramonim-pirenena matetika mpamatsy vola no iantehrana afantsika manao ny azy ny tsy ho an'ny resaka fifidianana ihany fa amina sehatra rehetra de mety ampiasainy reny mpamatsy vola reny mazava ho azy fa reny mamatsy de ahoana moa tsika ny tsy ampiasainy amin'izay mety hoe mampety azy fa tokony tandro foana tsika amin'ilay hoe fiandrianam-pirenena satria manana ny rafitra mifehy azy ny firenena anankiray de tokony ajaina zany zay a ravitra amin'ny fea zay da miainga avy any amin'ny lalam-panorenana io sy ny lalàna amin'ny fea an'ilay firenena anankiray vaovaon'ny toetry ny andro kosa indray ao amin'ny kômina ampisikinana distrika ny voemara no misy ny foibeny la rivodoza agamanina raha nambarany sampana mpamantatra ny toetry ny andro sy mihetsika firy izy mitondra rivotra 30km isanora izay araina tafiotra mahatratra 20km isanora ianatsimo tsikelikely ny fizotrany amin'nyity tontolo andro ity hatramin'ny rahampitso maraina tombanana ivoaka ndranomasina ny analanjorofo izy rahampitso ho an'ny faritra sisa indrindra ny eto avoatany kosa dia noho ny rivotra mitsoka avy any atsinana ny nosy no antony mahatonga ny toetry ny andro toy ny volon'andro ririnina fanazavana entina andriamatoa no menjana arimamy andri amin'nyrado teknisiana amin'ny famantarana ny toetry ny andro ny fitozagamane zany asantsika amin'ny teny izao a
ifofofarany tamin'ny folora maraina ka hatramin'izao aloha izany dia mitovitovy satria tsy mihetsika fito rivotoza ty raha eo amin'ny resaka fikisahana dia apisikiny izany hoe ny voy marina no misy ny fohibeny a misy ny fohibeny dia mbola mafimafy ny rivotra miaraka aminy 30 km/h isan'ora aloha atreto a dia nitafiditra koa 80 km/h isan'ora zay rivotra mafy izay dia manodidina ny vony any 40 km manodidina ny vony tena voankasika izay aloha aty avaratry sambava zao zany tena voankasika an'izay dia ny tombatombana antsika mianatsimbo mianatsimbo izy dia mivoaka any amin'ny ataontsika hoe morotsira kanala anjorofiny izany raha ny tombatombana ho an'ny lapitso ao anatin'izay koa izy a dia miena trano ny heriny a ho anodidin'ny toloandro aty zany miena tsikelikely a mandrapatoka an'izay lapitso izay nirozakorana betsaka no misongadina izany amin'ny ankapobeny sisa raha ho an'ny faritranala anjorofo any amin'ny fivoahany any nirozakorana aloha izany aty a mihoatra ny 50 mm ny tena tombatombana ho an'ny faritra patery ny avaratry ny nosy iny makasika ny filazana ilay izany zao dia hoe loza mitatao a teto a dianasy sava dia ny loza manabana izany a ny faritra analanjorofo a sy ny faritra amboiso dia tia mifanany ambiny aloha izany dihatrany hoe ny vokatry ny fisiana io any a io moa izany amin'ny rivotroza azy dia miteraka ohatrany hoe rivotra avy tia tsimasinanana mandrafitra ny mety hotetry ny andro dia ao anatin'ilay volonandro indrindra fa ny afovoatany volonandro mangatsitsika ohatra ny ririnina izany izany ny ainanao a dia mety mikelikelika tapoka na orana tapoka eny antsefatsefany eny le satria ny rivotra avy tia tsimasinanana ny tena mandrafitra ny volonandro ririnina dia nefa le misy an'ity rivotroza ty miodikodina ato ambony ato masovana zay rivotra tsimasinanana maro ireo toerana dibodranao amin'ny distrika ny voemara sy sambava hatrany antalàha amin'izao hoy raha nambarany governora ny faritra sava mampiasa vedety mihitsy ireo mpamonjy vona miaraka amin'ny BNGRC amonjena ireo olona tavelana aty rano ankoatra izay ny fahatapahan-dalana noho ny fiotsahana vokatry ny rotsakorana be loatra tsy mbola mitsahatra kosa ny orana amin'izao fotoana izao ny fanazavana nety ny governora ny faritra sava andriamatoa seramila tedi gervais no miresaka tahaka izao eo amin'ny fandraisam-peo ny lalaina ajanyaina ao anatiny boaka zao mbola miakitra ny rano mbola mampakitra donné maromaro ny toerana isolé manomboka voemaro ziska antala miakitra ny rano de ba misy ny olona zay tavelany volafa ny esika zany zay mijery fomba rehetra manao location amin'ny vedety manao mobiliser lakana de miara-miasa amin'ireny olomalalatanana reny mba afahana miara-mamonjy natoa baka misy toerana ndraiky isolé de misy tanàna zany ambanimbany de miakitra satria misy olona efa miakitra ambony tafo no ahafahany miandry ny sekoro nana nyrehetrarehetra mihitsy ka satria alertro zany ny aty e tsy mianatra mpianatra de tsy miasa ny mpiasa efa namoaka anao tiny prefet de sambava hoe mampiavitra rehetrarehetra lalagna mbola tsisy zao zao ka hoe lalagna miakatra amin'ny amin'ny rano izy vo avy ny antsana mihitsy telonanao ny antso zao ny distrika ny voemaro hoe parti maintialaka 10 km miala voemaro misy fatapandrafy mbola ndeha ijery de misy lalagna hoe misy lalagna tapa koa zao entre sambava andapa eo amin'ny 59-62 km entre deux commune ambodiampana sy commune maroamby de ao zany efa nalefany agny ny engin andeha anokatra zay lalana zay satria maro zavatra mikatsa fa ohatra katapaka zegny ny sambavandapa na ny ravitaimany carburant jirama ohatraohatran'izay de zay ny tonga de nandraisana fehibetra aingana aty manorana sy misimisy rivotra kely fa ny voe maro mandrivotra mbaratsika ny ako za mbola plein maka donné zay zao any amin'ny commune fa ny zava-misy zegny hoe mbola manorana ny anay aty manorana tsy manorana mafy bo tsy de misy rivotra fa ny voe maro ny antso depuis 2h du matin manorana mafy bokoa misy rivotra fa mitaky ny ampitsarana ny fampidirina mpiasa tsy ara-dalàna izay manatanteraka ny asan'ny mpirakitra raha ny fitsarana ny sindikan'ny mpiasa ny mpirakitra raha efa nanomboka ny taona 2020 no nisy ny fitakiana maromaro nataon'ny mpirakitra raha kanefa hatramin'izao dia tsy nisy valina izany ivena natanteraka fivoriam-be moa ny sindika ny mpirakitra raha ny fitsarana manomboka amin'ny herinandro ambony tsy raha toka tsy misy valina izay fitakiana atao amin'izao fotoana izao ho manazava momba izay andriamatoa Andriamaro Alain Michel filohan'ny sindika ny mpirakitra raha ny fitsarana.
Karakani fana barana imu zan tam fana barana na tonereni ya na nom katemil tuzi atam sa temil vende katra sao ni taki zava tamar mar ni prakta rapizarana ni san sanre saka versimo ita tiki amzofton sawa reul la yusiti shel tiz en rekruten fanza kana ni asa tawa naten ni ministera reni tereklasi selon leur diplôme irina kitin numdre arefa la sa kategori 6 kategori 8 sin 6 atam na pamafa tranu sofera inna de reklasi da wold tawa naten tirani tawa naten ni ni tirany amin'ny integration atao ny fanjakana izahay anefa semba prakta raha eto amin'ny fitsarana dia manana diplôma ambony ka maronay manana maîtrise misy manana DEA maro amin'ny greffier miasa eny amin'ny ministère na détachement miasa manao directeur mba tia considérer ny diplôma izay anananay izay le fangatanana ataony voalohany fa tsy manaiky mihitsy fanjakana satria premièrement misy impact budgétaire angeza be le izy dia sarotra amin'ny fanjakana ny anatanteraka an'izay dia lavina foana izany fangatanana io ry zareo anefa manao recrutement parallèle tia ivelany ary ny olona reny dia parachutier indray miasa ety amin'ny juridiction klasena indray araka ny diplômany dia izahay izany eo foany voahitsaka ny cornay ampiasainy ety amin'ny fitsarana reny ary olona reny rehefa reklase dia mindre rehefa catégorie 6 fa tsy ohatranareo hoe izy ohatran'izao sy ny sisa lasa manangam-bovina amin'ny asan'ny prakitra raha satria manana lamosina anapiditra azy tao amin'ny fitsarana izay no mahatonga anay mitaky hoe tsy akeny antsoina aloha recrutement parallèle ary olona efa tafiditra ireo aza vao tsara ny asany tsy kitikitika ny asan'ny fitsarana raha catégorie 6 izany izy ataovy any am'izay mahaplôma fanaraka aminy izy miasa fa aza ampidiriny ety amin'ny juridiction izay zany no mahatonga anay manao an'io nangataka izay a endamin'ity hatramin'izao tsy mbola nahazo nariary folo aza ny anambara anay de hoe milamina aloha nareo fotoam-pifidianany zao a rehefa voafidy président i rehefa tafapetraka ny filoa voanina sasao dia efa ny aminy fangatanareo fa mipromettre izy fa homena efa fantatsika efa volana maro tsika zao efa hiditra any avrila mbola tsisy na de tsirympanantenana ary mba ho azonay a fa de hoe tsy misy ny vola aloha ny fanjakana amin'izao fotoana zao ka tsy mbola misy azo nyinina omena anareo rekôro anakiroa hafa koatra ny prakitra rata anatin'ny fitsarana nefa mba nahazo ny anjarany any nitiny budget anaovana inona moa infrastructure dangana be maninona raha asiana amin'ny anazy mande crédit dia mba homeny izay na dia ny kely ary fa tsy asiana amin'izany latsy lily loatra zao foany zay zany ny anton'ny fitakinay nanao ny fanambarany moa izay a dia miandry ny fidibaka miandry ny fiantsoana avy amin'ny tonda ambony a amahanyizay fangatahana izay a fa raha tsy izay dia hiveriny izahay a manao assemblée générale extraordinaire anapahana ny toyny fitakinay Vavaon'ny kolotsaina kosa indray antoka iray isy ny fandriam-pahalemana ny sehatry ny zavakanto noho izy mirakitra fampianarana ho an'ny mpangafy masehaka vazantany ny kanto ary manana ny lanjany ao anatin'ny fiarahamonina androany moa no ankalazaina ny andro maneran-tany ho an'ny teatra ny karakara fifaninanana teatraly anyteny anivon'ny toeram-pianarana ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina tanora maro manodidina ny distrika no nanao nandray anjara tamin'izany zavakanto mitaky fifehezana ny teatra ary efa maro ireo tanora manan-talenta sy misehatra amin'izany amin'izao fotoana izao ny fanazavana nety ny sekretera jeneraly ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina andriamatoa fetra rakotondra miasa famorona anatin'ny fafizatena ny tanoratsika mpanakanto mandray anjara ny ministera serasera sy ny kolotsaina avy ampiarana zany ezaka izany dia toy ny tondratsika tamin'ny tontolon'ny nofinofo izy ireo nandritra ny dingana rehetra izay andalovina atao anatin'izany fifananan'izany kanefa ihany koa mitarika antsika hiatrika ny tena misy izay toa misandoavambara ihany dia mbola hitatsika izay rehefa avy eo ao anatiny dingana famaranana izany rehetra zany nefa mahatonga antsika atsiaindray fa arena ho an'ny zanak'olombelona ny fahasamafana mifantoka amina torhevitra efatra ny fifananana ho an'ity taona efatra dimy folo sy roa arivo ity izay tafiditra anatin'ny fanamariana ny andro maneran-tany ho an'ny teatra dia ny lohevitry ny tompanafarina sivyambiroapolo martsa fito amby efapolo sy nydatry arivo ny fanabeazana ara-pananarana miady amin'ny kolokoly ary miady amin'ny zava-mafivelona tanora mandidina ny valopolo teo no mandray anjara anatin'izany fifaninanana teatranyizany izy avy amina sekoly maro samihafa sy avy eto Antananarivo renivohitra ihany fa vao mandisika afaelana Antananarivo ankoatra dia nisy anko ireo mihetsika enivon'ny finalevam-paritry ny serasera sy ny kolotsaina amin'ireo faritra maro manerana ny nosy
Andro nanomanany Jodasy hamadiana an'i Jesosy ny alarobia masina ka natao andiniha tena tokoa ny androany ho an'ny kristiana hoe mbola matika ny kristy tokoa ve isika. Araka izany ny fiangonana dia manatanteraka fotoam-pivavahana miomba natanteraka amin'izany fandiniha tena izany. Toy izao ary ny resaka ny fanaovana tamin'ny pastera Rahoelindroro Louise avao amin'ny FJKM Ambodivoana Philadelphia teo amin'ny mikro ny mpanao gazety mpianatra asa nomena Rasoamaro. Ny alarobia masina izany dia iray ao anatin'ny andro ny herinandro masina amin'ny fivavahana kristiana. Ny zavatra nitranga manokana tamin'io andro io dia ny fiomanan'ny Jodasy izay iray amin'ny 24 lay hamadika an'i Jesosy Kristy ary indrindra koa amin'ny filazantsara. Dia io andro alarobia io no anankiray amin'ny nandrarahan'ilay vehivavy zava-manitra lafividy teo an-tongotr'i Jesosy tao Betany. Ny zavatra tokony ataon'ny fiangonana zany amin'ity andro ity de ny fandinihantena hoe mamadika an'i Jesosy ve izy sa mame zavatra tsara ho an'i Jesosy, ary fiomanana ihany koa zany mba hatonga antsika handinika lalina izay nataon'i Kristy ho antsika, fitiavany antsika amin'izay herinandro masina izao. De ao anatin'izany zany ny fampompovana isan-kerinandro, ao anatin'izany koa ny raha ny atao aminy manokana dia fandinihantena manokana ho an'ny sampana anankiray ny mpiandro amin'ny sampana fivoazana, hoe manahoana tokoa moa izany ny fitiavantsika an'i Jesosy raha nanolo teny izy, ary inona ny atao mba tsy hamadiantsika azy amin'ny fisainana amin'ny fiteny ary amin'ny asa. Dia izay ny koa tompoklasy tokovavy no entina mamarina ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio Antsiva ho an'ity anio ity. Ankasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Radio Antsiva. Akaikiko, mamiko, kantiko. Antsiva.